Nateraka any hamiratra ianao. Fantatrao ve fa izay mitranga ety ivelanao dia mamaritra ny ao anatinao. Misy fotoana isika mampiseho tsiky ety ivelany, mibango volo tsara, manao maquillage tsara ny vehivavy, manao akanjo tsara, nefa ny ao anaty ao indraindray potika, maratra, malahelo, tezitra. Fa ny ampaherezanay anao androany hoe. Aiza mijanona amin'le eo ivelany ihany fa midira lalina mba hahatonga anao hamiratra, mba hifandray tsara ny ao anatinao sy ny eo ivelanao. Nateraka ny hamiratra ianao na anatiny na ivelany mba hampisy fiantraikany eo amin'izay nitondran'Andriamanitra anao. Aza adino fa nametraka anao any ho any Andriamanitra mba hisy fiantraikany. Tadidio fa nateraka hamiratra ianao. Raha nahafinaritra anao ny video dia aiza misalasala mi liker, mi commenter, mi partager dia manome fotoana antsika amin'ny herinan'ito izao indray an, veloma tompoko.